Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mbola tsy tara ny famonjena anao. Sahia manao dingana milaza hoe, Mamindrafo ho amiko, vonjeo aho Tompo ô! Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo fahatelopolo andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Mihainoa Jehovah ô, ka mamindrafo ho amiko, Jehovah ô, aoka ho Mpamonjy ahy Ianao. Havaozy ny fanoloran-tena araka ny voasoratra ao amin'ny Romana toko faharoambinifolo andininy voalohany, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa amin'izany, mangataka aminareo aho, ry rahalahy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hotoloranareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety ataonareo izany. Dia hiaina ireo teny fikasana ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko fahefatra amby roapolo, andininy fahasivy amby efapolo tapany voalohany, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary indro Izaho mampitondra ny teny fikasan'ny Raiko ho anareo. Hanafaka anao Kristy. Minoa, vavaka isika. Ray ô, mamindrafo ho amiko, ity aho, vonona ho tarihinao. Tefeo ny foko ho Anao, mba ho zava-drehetra amiko Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!